vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaiko anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana eo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona maro no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandefendefendy tsy mba asa faly manonona ny fiadanan'ny tompo atsika mianakavy indray tompo amin'ity ora sy fotoana zay afahanao manaraka izao fandarana izao pasteur Tovinirivo miaraka amin'ny pasteur Anjy Alvarez no eto amin'ity fahitalavitra zay fanaraka ho ity na eto amin'ity onjapeo mamitsika ety ny alarobia fatelopolo ny volana novambra ho avy zao amin'ny 12 ratoandro amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 ratolakandro eo dia isy fitombavaka lehibe tahaka ny mazatra antsika eto amin'ny tranobe fivavahana vahaony oloko antarandolo fianaratsoa eto ambadiky ny station Shell ho anao zay efa mpanaraka an'io fotoana io dia manentananao ho tonga marotsika amin'io andro alarobia io na ho anao ihany koa mety hoe sambany ianao vao mbola vao avy eo mety salasala ianao hatramin'izay mety hoe nandinika sy namantatra ihany koa dia tonga angambany fotoana kosa andaotsika hiaraka hanompo an'Andriamanitra tadidio ry havana malala amin'ny tompo fa hoy ny tenin' Jesosy manao hoe raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona no inona izany no antony anentanana ianao mba ho tafaray tanteraka amin'ny tompo itsika mianakavy aza donoina zany alarobia fatelopolo ny volana novambra amin'ny 12 ratoandro ka hatramin'ny 2 ratolakandro eo eto amin'ny trano fivavahana vahaony oloko eto Antarandolo Fianarantsoa rehefa tapitra moa ny fitombavaka zany hoe mifarana ny fotoana eo amin'ny am'roa farafatarany am'roa mifarana dia ho raisina tsiraray isam-batan'olona itsika délivrance tsiraray isam-batan'olona no atao na dia valonjato azy tsika no atao délivrance dia atao foana na arivo na 2 arivo na mihoatra an'izany dia izany mihitsy no antony atongavana eto délégationna somary mafonjafonja zay miaraka amin'ny pasteur eto atoerana no efa miatrana eto amin'izao fotoana izao anatanteraka ny fitombavaka lehibe io ny tanjona moriavana dia mba hoe atonga antsika ho afaka atonga antsika voavonjy atreo ihany dia mino fahavoarainao izay afatra izay pasteur Andry Alvarez miarabanao ary manasanao ihany koa mba maky ny tenin'Andriamanitra zay hoentsika miainga andray amin'ity fotoana anio ity miarabanao pasteur Tovinarivo Marvona ary miarabantsika rehetra zay manaraka izao fandarana izao no ny fahasoavan'ny tompo dia mimana zany ianao fa izavatra hitranga amin'ity larobia ity ohatran'ny famapetana entana saly izany pasteur ohatran'ny hoe enoko sady hoe tena isy zavatra goavana be ary tsy sisy olona hodisy fanantenana zany hitranga sisy eo amin'ny fotoana alarobia io ndia maka tenin'Andriamanitra avy hatrany atsika amin'izao fotoana zao asan'ny apôstôly toko fa 710 ny andininy fa valo ka hatramin'ny andininy fa 10 zany vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy izay tenin'Andriamanitra veriko trepandre hoe asan'ny apôstôly 710 ny andininy fa valo dawary ary nisy lehilahy anankiray nipetraka tany Listra na le mitongotra hatrany kibondreniny ka tsy afaka namindra izy nary amin'ny Paul ny toroteny ary Paul no nibanjina azy mafy ka nahita fa nanam-pinonona ositranina io dia niteny tamin'ny feo mahery hoe mijoroa amin'ny tongotra zao dia ny atsambotsambotra raha lehilahy ka nitsangatsangana ary no nita mivoaka betsaka zay zavatra nataon'ny Paul dia nananatra foana izy ka nanao tamin'ny fiteny likamiana hoe efa nidina nakaty amintsika n'Andriamanitra maka ny endrik'olona pasteur makasitraka pasteur Alvarez atao anatin'izay vaky teny izay samy manana ny fomba entiny hiderana an'Andriamanitra avy ny olona tsiraray pasteur samy mivavaka avokoa ao no mafoy tena mivavaka maharitra andro manalina ao no mivavaka le vavaka nampianarin'ny tompo reny nataony ao no mivavaka
raina izay ny an-danitra na ny vavaka ao amin'ny sakafo no hainy a vavaka daholo ny anaran'izany ao no mivavaka manao délivrance sy ny maro samihafa betsaka ny olona mandray valim-bavaka fa ny zavatra tsapakoa nefany a be dehibe koa reo olona zay mantany tena manao hoe fa maninona izahay no tsy valian'Andriamanitra vavaka nahoana no tsy tonga eo anatrehan'Andriamanitra ny antsoantsonay nga izay ka kelika tsy hitan'Andriamanitra na tena hoe mpanota mihoatry ny olona rehetra ka tsy mba mahita n'izao Andriamanitra izao hoy ny tenin'Andriamanitra zay niverimberina teto pasteur fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'Andriamanitra fa izay manantona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy aloha ary mpamaly soa zay mazoto a mitady azy tamin'ny tao anatin'izay ray volany finoana zay pasteur teto Fianaratsoa tetsy amin'ny trano fivavahana vaon'oloko tetsy Atarandolo anisan'ny fijoroana vavolombelona ataoko hoe goavana nisy vehivavy anankiray manana an'iren'le aretina le mibotsina kibo be reny ohatrany hoe bevoka zany fa tsy diva tsy misy zazakely fa aretina mihitsy le izy dia rehefa nandray an'ilay toriteny raha vehivavy a dia nanomboka velombelona ny finoana tao anatiny dia nijoro vavolombelona izy tamin'ny sabotsy lasa teo a ho antsika zay nanatrika ny fotoam-bavaka moa dia nahita fa nanjavona le fifitosana tao amin'ny kibo zany no mahatsara le hoe miainy toriteny jereo no tsara ny zao le tenin'Andriamanitra ny vakinao teo hoe nisy lehilahy anankiray ozy mipetraka tany Listra na le mitongotra atrany akibondreniny ka tsy afaka namindra zay naharian'ny Paoly ny toriteny hitanao a ozy ny Romanina 10:10 hoe fa ny finoana dia avy amin'ny toriteny ary ny toriteny dia avy amin'ny teny Kristy ny fantikan'ny baiboly teny vahiny azy dia hoe ny finoana dia avy amin'izay heno ary ny toriteny dia avy amin'ny tenin'ny Kristy zany hoe rehefa mazoto miaino zany le olona avy amin'le tenin'Andriamanitra henona io a dia manomboka mitombo a ny finoana ao anatin'ny pasteur rehefa nandrehan'ny Paoly nitory ny tenin'Andriamanitra izy dia nibanjina ny Paoly ary Paoly koa nibanjina azy dia hoy soratra masina hoe ary no nihitan'ny Paoly fa nanam-pinoana osotranina io lehilahy io zany hoe ny Paoly zany a tsy le masony nofony loatra ny tiano resahana fa le masom-panahany Paoly zany sy ny masom-pinoana anatin'ny Paoly dia natsikaritra ny olona zay nitoriany teny manana finoana osotraniny ty lehilahy ty dia tonga dia niteneny apôstôly Paoly hoe mijoroa amin'ny tongotra ao dia nitsangatsangana lay lehilahy malemy arabaky teny io a fa azo hitarina koa le resaka pastera hoe misy teo neny mety malemy finoana reraka ny finoanao am'izao fotoana zao ketraka ny finoanao am'izao fotoana zao tena tsapanao tsy mahatsangana tsony keo ny fiainanao fa tena malemy paralysé tanteraka ny asa fivelomanao ny tokantranonao ny fiainam-pitiavanao andao ian'ny tenin'Andriamanitra amin'ity alarobia fa 30 ny volana novambra ty amin'ny 12 eto amin'ny trano fivavahana vaon'oloko eto Antarandolo za mino pasteur fa ny tenin'Andriamanitra zay ho zaraintsika eo dia vatsy ara-panangeza be ho an'reto olona zay miaino atsika ireto marina tokoa tena teo pasteur hoe le 15 teo araka nyvoalazana teo hoe izy nare amin'ny Paoly ny toriteny ary dia fantatry Paoly avy hatrany hoe ity olona mihainy toriteny tia ty zavatra tafitany aminazy any azay mahatsara ny fahatongavantsika manarika an'ity fotoana amin'ny alarobia ity satria zao ny toriteny hoe pasteur dia i zavatra ho tafita koa aty amintsika tsirairay avy dia tsisy alamainy ao zay aloha ny azo antoka rira hoe tsisy alamainy ao maro ny olona pasteur nefa nijoro vavolombelona na dia hita hoe i olona tsy mino an'Andriamanitra io azy milaza hoe zay dia tsy mino zao Andriamanitra io dia tsy tena misy marina tokoa ve zao Andriamanitra zao fa rehefa mandeha toriteny izy dia manomboka kasihan'ny tompo ny fiainana amin'izy mandeha toriteny iny dia misy zavatra tonga ny ara-panany any ary dia azo antoka fa tsy maintsy mandray zavatra reny olona milaza fa tsy mino an'Andriamanitra eny azy rehefa maharay toriteny dia mahita voninahitra an'Andriamanitra ihany koa voamaika avy fa ino hoe fa mino an' Jesosy no hoe anatony ianao no dingana le dingana zany pasteur fanatonan'le olona aloha dia fa midika zay fa ino izy fandray zavatra anatena zavatra izy dia mino fandray zavatra ary Andriamanitra tsy misy azany hoe nareo dia efa be loatra le fangatana nataonareo ka dia aleo ny sasatsasany any nomeko aleo arakara-jandriny aloha
de zay mba teraka tataorina no mena fa mandevitra zany zoko be tsy misy an'zany fa na izy ianao na izy ka mino ianao mandray le tenin'andriamanitra hoe ekenao zany le tenin'andriamanitra fa ho anao ekenao zany le tenin'andriamanitra fa marina aminao inonao hoe ekenao fahamarinany a marina aminao tsy maintsy ho tanteraka aminao de zao ahitany voninahitr'andriamanitra anao misy anabaviteo tadio tsara paster efa somary lehibebe any izy a enimpolo taona izy efa somary efa retraite zany izy efa maty vady zany izy paster de efa ela be izy efa telopolo taona nafatesany vady maty vady telopolo taona izy ary tao anatin'zay fotoana telopolo taona zay zany mbola maniry anambady zany izy a tsy nahita mihitsy natao daholo ty fetsiketsehana rehetrarehetra ty paster namboarina ny fitafina natao makiasy natao ty rehetrarehetra ty a novaina ny vola fa tsisy afaka nakavady mihitsy fa tonga izy nanalika fitombavaka anakiray tena bavy ty de to anatin'le fitombavaka izy paster tova nandre hoe mbola misy anjara voatendrinao amin'andriamanitra mbola misy fanantenanany aminao de ninolo zay tiany zay hoe mbola misy fanantenanany amiko mbola misy anjara voatendro ana de zao paster ny zavatra antrano nisy lehilahy zay efa azo lazaina hoe tamisy fahazazany niaraka taminy a de tamizy maty vady de tsy niresaka tamintsony ny lehilahy io fa rehefa maty vady izy a rehefa itelopolo taona tateorina taorina le nandrelesan'ny ten'andriamanitra lasa tafaona tamin'io lehilahy sakaizany talo ela be io de navarita paster tonga de raikitra le raharaha tao arina nle fandrenesana tenin'andriamanitra zany hoe ianao io zany mihainy tenin'andriamanitra paster fa andriamanitra ny ambady any mandamina amin'ny fiainanao misy zavatra alamin'ny tompo be de be zany any ambady any ianao mipetraka anaty fiangonana amin'ny fotoana io anaty trano fivavahana miantoroteny ianao ary de voninahitra ao an'andriamanitra ty lehilahy ty moa zany mipetraka ny apitatra masina paster defa ainao moa toony am'zany izy eto Madagasikara defa tonga de raikitra vala izy paster tsisy hoe resaka sarotra be tsisy hoe zavatra manahirana tonga de mifanojo ny tady tokanga ohatran'ny ety be ny resaka ohatrany hoe resaka efa nalamina zany le resaka paster vokatry le fianona toroteny vokatry le mihainy tenin'andriamanitra ianao any amin'ny trano fivavahana de tanteraka somatsara le nofinofin-dranabavy ary am'izao fotoana zao dia faly io anabavy io paster taloha izy a mitanondriky malahelo misy ento fa am'izao fotoana zao a isaky nitanao izy me faly a ary de mazava azy moa fa metraikitra amin'ny arabola le raharaha paster ohatrany mety ho azy ny fiainany hatramin'ny tokantrano tonga de nisolo lama de voninahitra ho an'ny tompo paster zay any no nambaran'ny ten'andriamanitra novakinao teo hoe rehefa niainy toroteny lay lehilahy de hitan'ny paoly hoe nanam-pinoana de ny tenin'ny apôstôly paoly zany iny tsodrano mijoroa amin'ny tongotrao izy de ny antsampotsampotra lay lehilahy tsika de tsy menatra mihitsy mijoro vavolombelona sy mitsodrano an'reto olony reto a rehefa mazoto miainy toroteny izy tadidiko tsara tamin'izany fotoana nisy fotoana nitondra asan'andriamanitra tany Tomasina de nisy vehivavy anankiray farafahoriana satria tsy mba nanataranaka izy paster de rehefa nanontany azy aho hoe inona ny problemanao no mahatonga anao tsy miteraka de nisy fotoana aho izy paster tamin'ny andron'ny fahatanorako na rary de voatery tsy maintsy nesorona mihitsy zany le tranojaza de nesorona tao aminy le tranojaza ka olona tsisy tranojaza moa ve hiteraka de enony anefa le tenin'andriamanitra hoe ny zavatra rehetra de hainy mino horaisinao zany fanano finoana zany fanano famoronana de nalefa le vavaka de rehefa nalefa ny vavaka tsisy ninona mitranga fa mampirisika ihany ny mpanompon'andriamanitra hoe tongava mihainy tenin'andriamanitra de arakaraky le nona tenin'andriamanitra no mampitombo le finoan'ilay olona paster io a arakaraky zay zavatra enonao no mahatonga anao hoketraka na mitombo le finoanao ohatra zao misy olona miaino hira mampalahelo foana hira mahakasika ny fitiavana mampalahelo mampalatsaka ranomaso de tratran'ny areti-po amin'iny izy raha ohatra zao ianao a mandre teny foana teny ohatra hoe mitakosina amina olona mpiteny ratsy foana iny foana no enonao de atramin'ny nofinao zany lasa teny ratsy fa rehefa mahazoto mitakosina ianao ka miainy tenin'andriamanitra de lasa manam-pinoana ianao lasa manam-pinoana de ivehivavy tadidiko tsara nandeha tenin'andriamanitra mahereza mivavaka ianao aoka ianao tena isisika mihitsy tena isisika eo izy fa tonga amin'ny tolona
de miteny manao jesosy eo ny zavatra rehetra de hainy meno hainao ataony zavatra rehetra hainao ataony zavatra rehetra marina vatrisy tranozaza fa hainao no mamorona tranozaza atao anatiko manome taranaka tena gaga paster fa miteraka io anabavy io alleloia eritreretra hoe niala ny tranonjanany a de namoronan'andriamanitra tranonjaza vaovao sarotro zany a raha resaka ara scientifique zany a tsy hitanao ny fomba anazavanana zany ary raha ny olona hitantaranany zany tena noveriny fampandainga ianao tsy mino nefa zava-misy zany tao anatin'ity vavaka resaka finoana zay ataontsika ity zany hoe le olona rehefa manam-pinoana hositranina manam-pinoana ho afahana hoe tsy miteraka ihany ko na tsy manambady araka ny teninao teo reo le olona tratrana tsatoko ara-pitiavana tena vitan' jesosy io paster vitan'io satria ny maty aranatsangana ny faratampony problema ao a de ny olany lazarosy fa ho jesosy manao hoe tsy ho fahafatesana ny anton'izao fa nanehona ny voninahitr'andriamanitra eo aminy tsy ho fahafatesana narary lazarosy fa tsy nysitraniny fa navelany hoe hitranga mihitsy le fahafatesana mba hanambarany fa io ny zavatra sarotra indrindra eto ambonin'ny tany io fahafatesana io mamindra tenimbohitra zany a moramora zany ary na tsy ilana finoana azy mamindra tenimbohitra mila nireny bulna be reny fotsiny io de azo afindra trongesina fotsiny io de vita io na tsy ilana finoana azy fa zany hoe fahafatesana zany tsisy fanafody faty zany tsy misy aina midy hoe maty lazarosy de isy lazarosy vaovao atsangana ndray tsia lazarosy zany tsy maintsy lazarosy inona natonga lazarosy nitsangana resaka finoana paster satria efa tao anatin'ny marta sy maria zay finoana zay ka za manentana atsika ho anentana atsika zay mandrehany ty fandarany ty hoe ain'andriamanitra atao ny zavatra rehetra vitan' jesosy no manasitrana vitan' jesosy no manome zazakely vitan' jesosy mitany fiainatsika ny akamaroan'ny olona am'izao fotoana zao tena latsaka ambany de ambany ny farim-piainany tsy afaka nilika ny tsy fahombiazanao any amin'izy ianao na ny ampitondra fanjakana na ny ampitondra fivavahana na ny am' ray aman-dreninao hoe raha mba tsy taranaka ro dada sinena zao de tsoatran'zao tsy afaka manilika an'izany ianao tsisy nizaniza azonao an'lina ny tsy fahombiazanao fa raha inanao kosa de hitanao ny voninahitr'andriamanitra satria ty lehilahy ty paster io zao raha dinihana de raha nanometsiny izy hoe raha mba tsy taranaka ny ray aman-drenitra zao de tsy nalemotry zao tsy zay ny zavatra nilaina tamin'ity lehilahy ty fa izy mibanjina ny apôstôly paoly ny aintoroteny rehefa ny aintoroteny izy hoy paoly manam-pinoana hositrany ty namany ty nahatsangany apôstôly paoly tsangany io paster ka itony tsy resaka tantara be fotsiny a tsy resaka anganongano ara-baiboly fotsiny a fa lazaiko aminao fa matovy voasoratra miteny a natao ampitombona ny finoana ao anatintsika noho izany manentana anao am'ty alaroby fa 3 ny volana ty a fa 3 ny volana amy laroby zao a amy 12 ora ka hatramin'ny 2 ora tolakandro eo a ambadiky ny fotoana moa de isy vavaky ny finoana ho ampiaritsika itsika mianakavy zay tonga ao anatin'izany fotoana zany pasteur André Alvarez marina de marina zay tenao zay paster ary zava-dehibe zay ozy ny tenin'andriamanitra vakitsika teo hoe nare ampôly nytoroteny izy ade nampina hoe naranatsodrana avy eo le fonambary eto aloha paster tsy le anara-pivavahana tsy anara-piangonana tsy zay le resantsika hoe inona ka ny finoanareo tsy zay le adihevitra tsika ary tsika tsy adihevitra am'izay hoe anara-piangonana le tsy any le izy fa Andriamanitra de tsy nanontany an'ity lehilahy ty hoe sao de anara-piangonana ohatry zao aloha ianao sao de ary aloha anao mivavaka tsy nanontaniana ny atoko-pivavahana paster ary tsy nanontaniana koa hoe célibataire anao sa manambady sa inona ny toerana misy anao ovinanao tsisy fanadiadiana fa dia niaino an'le tenin'andriamanitra izy paster niaino an'le tenin'andriamanitra ary ity lehilahy ty za de mino paster fijoroana vavombelona manera-tany hatramin'ny taranaka faramandimy dia samy namaky an'ity tenin'andriamanitra ty daholo lasa fijoroana vavombelona tsy takatry ny saina zany le zavatra nahazo azy teo aloha teo izy angamba mety nametsiny hoe tena tsy rariny angambzao miangatra ary angandriamanitra tena ahoana ihany za ty fa tamin'ity indrempandeha ty de niova ny tantara rehetrarehetra paster niona tamin'ny apôstôly paoly izy tamin'ny fotoana io rehefa nitoroteny ny apôstôly paoly ka mety misy olona am'izao fotoana zao paster io zany tsy hanavahana toko-pivavahana paster ty fotoambavaka ty na izy ianao na iza tonga avao ianao ary tsisy anontany anao hoe inona problema anao fa de zao fotsiny hoe na inona Andriamanitra mety amin'ny problema anao ary mety efa nisentosento anao efa nametsiny anao efa mety hoe efa mitady okivy anao am'izao fotoana zao hoe ahoana ihany fa za mino matoky
fa ny fahatongavana amin'ny fotoana io dia nitantaranao ihany koa ho fijoroana vavolombelona manakoako manerana Madagasikara manera-tany mihitsy tahaka nyity lehilahy ty ny zavatra nahazo anazy dia zao lasa tsambomboatra izy a lasa nitsangatsangana izy a salama tsara ny vatany a niova ny fiainany ianao koa raha lasa nabavy a ao arina ny fandrenesanao tenin'Andriamanitra matoky ianao manantena zavatra ianao manantena mihitsy ianao hoe za tsy maintsy ho afaka tsy maintsy sitrana tsy maintsy tahina tsy maintsy miova ny zavatra mihitsy ianao zany tena mivonona tsara hoe taka nyty lehilahy ty hoe zao zavatra atao anatin'ny fon'ity lehilahy ty rehefa nenitoro-tena izy pastery tsy maintsy afaka tsy maintsy sitrana ho anazy zany dia nitsanga taminy a le zavatra nandrasany kenao rehefa tonga eo ianao amin'ny fotoana io ianao miomany ianao a dia fa eritrereto tsara ny zavatra hoe inona nataon'Andriamanitra aminao dia ho hitantsika eo f'Andriamanitra marina zavatra tenen'Andriamanitra Andriamanitra tsy olombelona kandainga fa tsy maintsy andray zavatra ianao a paster isaorantsika n'Andriamanitra izay fotoana izay pasteur Andry Alvarez amin'ity alarobia ity fa 3 ny volana novambra amin'ny 12 azadonoina amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 ora eo zany eto amin'ny trano fivavahana vahaony oloko antarandolo fianaratsony tenako hitondra ny afatra Andriamanitra ary nivavaka iarahana amin'ireo mpiara-miasa be dia be avy eto Fianaratsosy avy any Antananarivo dia hiaraketo tsika amin'io fotoana ny alarobia izao io noho izany dia manentana anao azatara nefa na somary tara kely keo anao mety nohony amin'ny asa dia izao foana ny ho tonga fa tsy misy manameloko anao akory ao anatin'izany rehetra izany samita in'Andriamanitra tompoko mahireza daholy veloma tompoko tena bokany trosa zay tena tao anatin'ny fahantrana lalina ny taizan'le zanako zay tam'le teny Ambojatovo no nandehanako ny vavaka voalohany dia tamin'ny teny aloha dia nisy an'le niteny pasteur hoe zay voafatotry ny trosa sy ny hanina rehetrarehetra dia teny tsy nihetsika dia volo mihitsy ateny dia niteny an'le vadiko hoe le olona teny mienjeranjera daholo fa ohatra ny hafahafa le fivavahana any dia nitenen'le zobavinay hoe mitongava ihany amin'ny heriny dia tonga tamin'ny heriny dia za koa moa nitaizan'le zanako dia niraisiny izay ranadahy izay le zanako dia rehefa niraisiny tena nifantoka amin'izay zany ny vavaka dia rehefa nifantoka amin'izay dia tonga dia nietsika dia volo tonga dia crampé daholo ny tanako le fana blocage mihitsy arabola resaka korotana tokantrano satria izay mantsy zany mamanay sy dadanay saraka dia ohatrany hoe misy ozona fisaraha-tokantrano daholo zany izay rehetrarehetra dia misy fandopahana dia iny nandehananao voalohany vava iny nandehananao bokany trosa fahantrana korotana tokantrano hoy ny tenin'ny Petera sy Jona indray andro hoe tsy manana vola fotsy volamena omenanao izahay fa zay anananay nomenay anao raha lasy anabavy zay anananay nomenay anao androany hidina aminao ne ny osotry ny fahendrena raha lasy anabavy hidina aminao ne osotry ny fahazavatsaina karakareny toroteny sy fampianarana sy vavaka natao androany reny tsy ho very mandeha mandrakizay ianao tsy ho tapidalaka le mandrakizay ianao fa voninahitra ho an' Jesosy rery ihany raha vavisaina da amin'izao zay zao manao brika dia ny olona le nitaona hoe ty ve ianao very madama le taloha reny dia voninahitra ho an' Jesosy rery ihany fa tena tahiny tompo zay amin'izao mbola tsy mivavaka tena tao anatin'ny fahantrana lalina tena lalina ny olona raha misakafo intelo isan'andro dia na izara raha misy indray mandeha indray mandeha isan'andro misakafo mbola tsy talohan'ny vavahana avy eo ndray mbola narary be narary vavony hiditra hopitaly sarotra be tamin'izany na mivola hitsaboana azy dia na zanarary zay nanapa-kevitra hoe hivavaka ile aretim-ba vony iny natonga anao hivavaka eny paster iny natonga anao nan'olo teny eny paster zay rehetra no teneninao tamin'ny reto vehivavy sy lehilahy reto nasarotra namora ny promesse ny teny fikasana ny mena ho azy ianao no atateraka an'izany amin'ny fomba mahagaga raha marary ianao lazaiko izy fanambina ny fahasalamana sy fanasitranana lazaiko fa sitana ianao salama ianao salama ianao
tsy miverina reretina mandrak'izay sitrana ianao inona ny zavatra nitranga tao ambadik'izay dia rehefa nivavaka dia tao anatin'ny telo volana tadidiko tsara ny délivrena dia ny tena koa moa zany taloha tao anatin'ny fanontotsampy telo volana ny délivrena izay a dia nahatsapafana azy tsanana sy natehaka mafy zahay le aretim-ba voniny koake mikiky anao iny tena sitrana dokotera io tamin'izany a paster tsy ohatr' izao ny abeako tadidiko tsara fa 35 kilo tamin'izany 35 kilo izao a efa mbo misy 55 kilo paster asina tehaka mafy zahay dia nanahoana ny fahantrana taorianan'izay tena nahantra izay atao mbo mahitsy no mipetraka isaky nivavaka dia indraindray mandeha tongotra dia tamin'izany nangetaheta hoe raha izaho mba manana moto farafaratsiny dia isorako ny tompo tena nomeny tompo moto a paster nahazo moto azo zao paster alleloia dia fanampan'izany ihany koa efa nomeny jesosy trano zahay asina tehaka zahay zay ane nitenenako anareo hoe tsara ianao mijory vavolombelona eto fa ho anareo le tsy manana trano ampifilafilain'ny olo reny le fijoroana vavolombelona otrao mamehery anao fa azo tsy hoely ianao Andriamanitra tsy miakatra tahaka nitahina Andriamanitra andreto ralahy reto nitahiny tompo anao nahazo trano nahazo moto eny paster adino tanteraka izany fahatrany izany a ary ataoko hoe raha intelo ny tokony inambary za mahavita indimy inenina paster amin'izao paster nefa taloha indray mandeha aza tsy misy zao mahavita mihinana indimy inenina eny paster paster dia zay tia mpaminaniana rehetra teny amin'ny paster eo dia raisiko ampinoana daholo manana finoana azo trano dia niraisiko ampinoana le izy dia nahazo trano ahy amin'izao fotoana izao a efa telo taona mahery eo zao navitan'le trano a tena voninahitra ho an'i Jesosy fa tao anatin'ny simoany nanaovana an'le trano a vita trano finition rehetra amin'izao zay tsy manofa tsony fa lasa mampanofa indray dia nitahin'Andriamanitra dia fenipokipoka antsena dia nanao trano dia ty trano ty zany tena ziroko famela rehefa tena mitahy io Andriamanitra io dia tena hoe mitahy maneho ny heriny izy trano zao tao anatin'ny enim-bolana trano lehibe efatra dimy misy lalatsara 4 étage misy terasy any ambony 4 étage le izy vita tsara carreau tsara varavarana vy misy gablin foseptique dia vita ry izay tena ziroko famela hoe rehefa tena mitahy Andriamanitra io dia tena mitahy mihitsy miarabola tena mandeha tsara nahazo tany zay dia mba nanao trano taoriana zay fanasitrana zay fanasitrana zay ahoana tsara izy teo sady nahazo tany no vita soma tsara le trano zao zay koa manao fiaraha-miasan'ny tompo foy miarabola zany efa mba misy dia araka le vavaka atao ireny samborona ty ireny dia tena tonga dia ohatrany mandeha ho azy zany efa le vola raha kely fa ohatrany hoe mandeha ho azy fotsiny le izy vahaony olo andraisanao toroteny mahery vaitra anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo voafatotra ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony olo vahaony olo nandeha tanteny izy mba asa